Hivavaka ho amin'ny fahombiazan'ny fianaranao izahay. Raha ny zanakao mianatra dia tageo amin'ny commentaire eo ny anarany. Rehefa vita ny vavaka dia afaka zaranao amin'ny zanakao, amin'ny namanao, amin'ny mpiara-mianatra aminao. Hivavaka tsika tompoko. Tompo Andriamanitro ô, mivavaka amin'ny fiadanana, amin'ny faharetana, mivavaka ny hanomezanao ny fanahin'ny fahazavan-tsaina, fahendrena, faherezana mba hahafahany mianatra mafy hanao ny famintinana ny lesona. Mivavaka ary ambarako ny fahombiazana amin'ny fanadinana. Amen. Soraty eo amin'ny commentaire hoe mahomby aho amin'ny anaran'i Jesosy. Ataovy ny anjaranao fa isaky ny manao ny anjaranao ianao dia fantaro fa Andriamanitra manao ny azy. Abonneo ny pejintsika, zarao amin'olona hahomby amin'ny fianarana tahaka anao. Tahiana mihoatra tompoko.